talantagnane namonjy resaka ambany volo raha katikati ravamine zay ndaviavy tsy malilay anefa rô raha Kristy faningezalaye avy teo de toragnatoragnatoragny fotoana le tsy tokoa izao ary efa mamarapara anazy azy manahoana ny antsoina hoe le tsy zava-maniry avy aizy izy io ary manahoana ny faniriny manahoana ny fikarakarana azy inona ny olana atrehiny amin'izao vanim-potoana misy atsika izao manana havaly amin'izany ny mpikaroka aty Tamatavy no hitondrany fandaharana anao miarahaba antsika mpijery ny televiziona malagasy eto amin'ity toerana ity akavanana samy misy fototra tsy daholo Monsieur François izay tadalana antsika moa zany sady izy raha teo tompony fisaha ity jerentsika ny hoe manahoana izany fototra le tsy tena nahazaka ny taona maro ny fandimby izany ary mbola mamoa mandrakandroany ho fantaritsika ihany koa ilay hoe manahoana ny letsia izay tena ao anatin'ny fahatanorana ho jerentsika ihany koa hoe manahoana ny letsy vao nambolena vao aingana zato taona efa zato taona mahery mbola misy vonina izy ty misy dia manahoana ny voan'ny azo any raha mohoatra amin'ny teo ry voalohany miavy vitsy satria raha maventy le letsia dia tsy mety amin'le voany zany raha ohatra ka tsy anapahana ohatrany hoe avozina mihitsy zany le letsia mba azahoany le voany mifanaraka amin'le toetrandro izay ilaina amin'izao fotoana zao tarimo antsika araka le volaza teo amina fototra letsia efa maventy efa nahazoazo taona eto kosa atsika zany amin'ny fotoanany izy tena tokony amokatra betsaka 5 taona ka eo amin'ny 5 taona ananjy izy dia manomboka mamoa ary mamoa foana izy taona mamoa foana izy mahafarany eo afatsy zay le fatra raha misy zavatra misy ihany fotoana hoe avy ny orana amin'le fotoana tsy tokony ny kapana ananjy zay koa mety lasa raviny foagna koa le izy tanora zao izy fototra reka io magnome eo amin'ny 5 garaba dia zay le fitombony zay mahay miakatra isan-taona araky le tenitsika teo raha fotoana mamoa izy dia tsy hijanona amin'le 5 garaba zay amin'le misy tahona le anoany amin'ny 5 izy vitapiko zany ny zavatra atao dia zao dia efa manomboka mikapa le vodiny kapana le vodiny mba miaigna tsara le mahidiran-drivotra ny faka dia mahazo aigna tsara zany dia ny ankoatran'izay manao fandratsanana isakavy fisangotra letsia zany dia vita ny fisangorana dia rantsanana ka esorina eo le tao zay verina fa tsy amokatra mitsentsitra fotsiny manko reny tao reny dia traitement tsy misy traitement satria atsika moa amin'izao fotoana zao fa tafiditra amin'le tsena iraisam-pirenena amin'le hoe tsy mampiditra ninina mihitsy na produit na inina mihitsy ankoatrany zezika compost amin'ny fotoana avitanana zany ty zany ny zanaka letsia ohatran'izao le letsia zany rehefa eo mpanomboan'izy maniry raha ny fahafantarantsika azy ny hitatsika dia azongeza be zany letsia zany zao zana an'izao letsia moa zany ahoana ny ambolena anazy miainga amin'ny taho sa voany miainga amin'ny fanaovana mosa na mosa izy ny sasany tady tao tovitovy amin'ny ankibe dia ary mahitsy dia ny fomba anaovana an'iny tao iny dia maka eo amin'ny tondro anankiroa dia tapahana dia kikisana tsara esorina ny hodiny dia malaka savorinala dia tapena neto dia finosina dia ezahana tsy omena rivotra mihitsy
iny le zavatra mosy ty de tadiagna avy aorina tadiagna avy ao loha rehefa zay a de avela eo a afaka 2 volana eo 2 volana sy tapany de mivoaka daholy le vahan'le letsia de eo ny alalana hoe antonony izy io ka izy io zany raha jerena izy efa manomboka menamena de efa azo 2 volana sy tapany zay zavatra stadiny zay zavatra zay de tapahana ety fotony de tapahana koa tia eo am 10 cm miala ny mosy ty no anapahana azy de azahoana nio ahavon'io i azona mitena efa datao 2 volana sy tapany tanoana nagnaovana izy ty dia noho ny hafanana efa mandeha tsara zao izy io fa mivoaka le vahany fa noho le hafananandro teo zany de mbola sarotra ny anapaka ananjy fa zao mo tonga be rotsakorana de anapaka an'ity ato zany izy le mikikisana ato tenatenany ato noho ny kikisana rotondro ohatran'izao de mididina mihitsy magnodidina de mikisihana tsara mba ho afaka mihitsy toy ny hodiny tony fa tonga de le vatakazo sisy tavela satria raha mbola misy hoditra kely mifandray amin'ny andagniny sy ny ankilany de tsy mandeha mihitsy ny vahany de andrasany atao anatina ty le karazana longotra ty le karazana ahitra izy io ahitra metsimetsy maniry agny anaty oraka agny ahitagna ananjy mandady ambony ty savoronala agnaran'izy ty aminay ty dia atampona am'le faritra mikikisana teo de fatorana tsara ity le hoe misy sachet plastika fotsy dia tadiagna tsara ty de tadiagna tsara ty ezahana mihitsy mba tsy voaka rivotra ka alohany zay le ametrahana anazy zay zany de adoboka anaty rano aloha le savoronala ty de fiazana tsara zay vo apetaka ato zay vo fatorana de aveo ty tapahana am'zay aveo ty tapahana de malaka 10 cm avety mataty tapahana ko ty zay vo atao anatina ry zany tsy ro le pôzy izy efa vita raha vo nisorona tary izy mialohan'le anasorona anjy reo aloha de fa amboarina ty pot ty ina moa ny ao anatin'ny ty pot ty tany mifangaro zeziky dia asina fasika kely koa dia mitovy zany a le fatrany fasika sy le fatrany tanimena ary ny zezika afangaro de amboarina tsara dia tapahana ry de ampidirana ka de andrasana eo izy tehirizina eo izy karakaraina eo de hita izy fa efa matanjaka tahaka an'izao de afindra am'zay atsatoka ry am'le toerana eritreretina metrahana azy zao efa tokony afindra zao sa tokony afindra zao firy volana moa zany zao tony zao nijanona firy 3 volana 4 volana fa rehefa hitanao izy fa efa mazaka tsara ohatran'izao mangatsitsika ny andro de azo ambolena am'izay fa raha mbola migaina be igny le masoandro aleo amin'ny andro kely aleo fa amin'ny rotsakorana zany zay no amin'rana azy rehefa nresaka tamin'ny monsieur François teo sika de hitatsika tsara fa ny letsia zany tsara niheverana sasany io zava-maniriniro azy fa tena misy fikarakarana mila fikojakojana ary misy midingana izay lalovana zany mba ahazona vokatra tsara hanatona ny pikaroka isika voalohany tsara ho fantarina de hoe inona moa zany ny letsia inona izy amin'ny mahazava-maniry azy de manahoana ny tantarany letsia malagasy mampiavaka azy mantsy ohatra tsy mba voaresaky ny taolo malagasy izy io kanefa de tena malaza am'izao faninandro misy atsika ny letsia tsy zavatra hoe atram'izay teto Madagasikara fa nampijirina teto Madagasikara ny letsia misy karazany variété anaky 3 moa zany zao no fantatsika de eo le variété le hoe zay misentsika eto zany ity zany atao hoe Nephelum letsia cambes na letsia sinensis sonne
zay zany anarana raha siansy ny ty letsi ty ka ireto letsi reto zany a dia nampijirina ty to Madagasikara ty teo amin'ny manodididina 1870 fitopolo sy valonjato sy arivo dia ny fiaviany letsi zany a dia avy any Chine ny ity letsi mialoha kely nazana tany atsika zany ny aloha kely nazana tantsika nidiran'ity teto fa raha ny tantaran'ny letsi aloha zany ahita amin'ny fikarona tao dia efa roa arivo taona talohan'i Jesosy Kristy tany a efa nisy ny letsi io tany Chine fa ny fahatongava taty Madagasikara dia tsy tonga dia taty Madagasikara fa mbola tany amina firenena hafa aloha dia nanomboka ny nahafantarana hoe tsy maniry miviny le izy dia zay vao nisy zany ny mpikaroka koa zany niezaka nanao an'le marikoty na le hoe le moso le araka an'resahan'le tansa teo zany moso zany nampidirana teto Madagasikara zay vao nisy letsi naniry teto Madagasikara ka ny diran'ny letsi moa zany dia raha niaraka ny fikarona tao dia ty ahafantatsy nanany ny dirany tamin'ny 1870 zany dia taty nafatra Andovoranto zany nifantatsy nanana moa zany dia teo zany no Andovoranto dia commune anankiray Antsinanana ao amin'ny district-ny Brickaville teo zany tanànan'ny province-ny Thomas zany dia niveriny teo Andovoranto zany ny Andohany avy teo zany izy dia niparitaka amin'izay zany manerana ny district maromaro fa nisy koa zany ny tany amin'ny faritra Anosy everina fa mety nisy zany toerana hafa koa nidiran'ny letsi tamin'ny fotoana tamin'ny vanim-potoana mitovitovy fa raha ohatra hoe avy any Anosy le izy hiparitaka mandeha ty mbola eritreretina hoe iza ndray toeranazy tany na iza toeranazy taty fa everina fa mety nisy fotoana zany niarahany niainga zany fa le variété ty zany no atao hoe variété ara-barotra ty Madagasikara na hoe variété commerciale misy ihany ny karazana letsi hafa zay ataontsika hoe letsi karana na hoe longane dia misy koa le teo hoe ataon'ny olona ty hoe letsi sinoa na hoe rambutan lehibe volovolo be na hoe letsi la passion zay koa no scientifique dia raha oharina amin'ny variété io zany maromaro reo zany dia ity anankiray ity zany mety hoe variété commerciale eto Madagasikara satria ity no aondrana makany velany ity no sanyrahaka amin'ny tsena anatiny manenika ny Madagasikara ray manontolo voalohany fotsiny zay fa mbola betsaka zavatra ho fantarintsika mikasika ny letsi ity fantatsika teo zany ho antsika mpandeha eny amoron-dalana ka misy letsi eo amoron-dalana dia fantaro fa nisy namboly io tsy nanironiry ho azy io manana ny tompony io zay ny dikany mifanana ny fandarantsika ho an'ny androany aloha fa na dia dinam-bola hitohy izy iny amin'ny heriny an'io toy izao dia hiditra lanin-dalina kokoa itsika amin'ny famantarana ity volo fanondrany Madagasikara ity ka hijerentsika azy amin'ny lafin'ny fikarohana natao momba azy io ny votoatiny ny fandaharana mametraka ny mandra-piaona ho antsika fijery ny televiziona malagasy